Farantsika to anatin'ny reto vavaotapatapany manaraka ireto kosa ireo tranga mpiaramonina nisongadina tahaka ny lozam-pifamoivoizana niseho tao Analalava ny fidinan'ny tale jeneralin'ny polisy pirenena tany amin'ny faritry Mielakiny ary ihany koa ny fanarian-jaza izay nitranga tao Antsirabe, eo ihany koa ny famonoana katekisty ny FLM tany Farafangana ary farandeha ny resaka fisolokiana nataona Roala. Ny andinindiny izay avy hatrany. Ny fanesesy ireo lozam-pifamoivoizana tato ato ary matetika misy ny maratra eo ireo amoizana aina mihitsy. Omaly dia zaza iray no matsitra hadrany noho ny lozam-pifamoivoizana nitranga tany an-tanambao manambaro Analalava. Araka ny ambaran'ireo nanatry maso dia nifaonina fiarakatikatra ny alalàlana izy, nandeha mafy ny fiara ka tsy nafeny familiana ilay mpamily ka izay no nahatonga ny loza. Nidi ny fotony namitahira ka any amin'ny faritry Mielaky ny tale jeneralin'ny polisy pirenena ny contrôleur général de polisy Rakotozanany Dan Marius niaraka tamin'ireo lehibe ny sampandraharasa sasatsasany eto anivon'ny polisy pirenena. Ijery ireo olan'ny polisy amin'ny fanatanterahana ny asany sy ny fomba hoentina nampiana azy ireo no anisan'ny antondita amin'izany. Anisan'ny notsidiana manokana tamin'izany mora feno be sy mainty rano. Zazakely voateraka iray no misy nanary tany anaty kriatrala tany amin'ny fokontany Saroloha Antsirabe. Mpianatra ho polisy iray sendra nandalo no nahita ilay zaza ka nanatitra azy aingana tany amin'ny hôpitaly CHRR Antsirabe. Velona soamantsara ilay zaza ary napetraka ao amin'ny fikambanana manorina. Nanokatra ny fanadihadiana ny polisy any an-toerana mahakasika ity raharaha ity. Lehilahy miisa roa hahina ho navandoza namonina faty katekisty ny FLM sy ny rahalahiny tany Sarinosy Etrotroka Atsimo distrikan'ny Farafangana ny alin'ny zoma 25 jona lasa teo no voasambotry ny mpitandro ny filaminana. Mbola karoana kosa ny namanizy ireo iray. Araka ny nambaran'ireo mponina manodidina dia mety ho fialonana no nahatonga izao habibiana izao. Vahiny eo an-tanàna hoy izy ireo i katekista sy ny fianakaviany kanefa mamboly sy mahavokatra tokoa ka tsy tiandreo navandoza. Lehilahy miisa roa 45 taona no voasambotry ny polisy miasa ao amin'ny sampandraharaha-pikaroka ny fandikan-dalàna ara-toekarena sy ara-bola etsy Anosy noho ny resaka fisolokiana sy fampiasana taratasim-bola tsy misy atotam-bola. Manatona ireny orinasa mpambongady kojakoja fanamboarana trano mivarotra fera sy ciment ireny izy ka mividy entana alohan'izy ireo tsara ny vola amin'ny voalohany fa rehefa manomboka mipetraka ny fahatokisan'ilay mpivarotra dia maka entana aman-jato ny tapitrisa amin'izay izy ireo. Aterin'ny mpivarotra eny amin'ny toerana misy azy ireo mihitsy ny entana rehefa voavidy. Rehefa tonga ao ireo entana ireo dia iny alin'ny ihany izy ireo no mamindra azy amin'ny toerana hafa. Taratasim-bola tsy misy antom-bola no apetraka izy ireo any amin'ireo mpivarotra ary rehefa tonga haka ny vola izy ireo dia hita fa tsy misy antom-bola ilay taratasim-bola. Thank you.